Ny tantara indray miseho, nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine no atolotra anareo anio. Tantara nampitondrainy ny lohateny hoe Aina solon'ny aina. Ireo hanome aina ny tantara, Iolo sy Liva miaraka amin'i Faly sy Rakoto. Bruno Rakotomalala no nandray feo, Anjary Liva no nanatontosa. Allô? Allô? Iza izao? Mademoiselle Nicole? Fa inona ihany no mbola itadavanao ahy, hein? Fa tsy efa mazava taminao ve ny teniko e? Tsy mila anao intsony aho ah! Fa mila averina impiry aminao izany e? Hay, ny antony e! Hum, fa antony inona moa no anontanianao e? F'izay fotsiny, izay ihany e! Ny antony dia izao, vita hatreo ny amintsika fa leo aho. Eny e! Tsy nisy ratsy nataonay aho fa izay fotsiny. Tsy tia anao intsony angamba dia ampy izay e! Hatreo ny hoavinao. Off! Ze filazanao azy tsy maninona na olo tsy vanona tsy mahatao-tody aho na ahoana tsy maninona izany e! Aa ka zay fa tsy ho lany fotoana aminao eto aho ah! Mbola misy dia alehako maika. Zay fa veloma ianao. Fa tony olona tony ve tena tsy mahalala tsy tiana mihitsy e? E filazana fa hoe ok zay ka mbola mi-insiste ihany. Fa nga moa ny fitia ifanerena e? Eny e, sady za koa anie tsy nampanantena ny hanambady azy mihitsy e. Ny ahy rehefa leo dia mifindra ery indray ako. Tsy tiako izany fiainana voafatopatotra izany. Za olona tia fahafahana sy mila fahafahana ko. Iza indray koa ny ary izany? Farany dia ho tara fotoana eto ako. Allô? Hay ve Volasoa e? Ahoana akia? Eny e, ka inona ny vaovao? Ah, ka tsy hoe manadino akory fa mbola sempotry ny asa retsy a. Eh, ny androany ve? Hum. Tena tsy afaka fa mbola tena sahirana kely e. Elo a. Aleo amin'ny manaraka e. Ka tena mbola be asa be aho zao. Eny e, miantso ahy rehefa malalaka. Bay akia. Eo. Hum. Dia i Volasoa indray iny. Ny zipiny indray aloha tsy azo omena amin'ny frappe be loatra e. Sao tezitra tampoka nefa ny dadany olona mahitahita be. Sady ny sipa manam-bola be toy ireny tsy maintsy tambatambazana foana ny hitsinjovana ny vody andro merika. Na dia fantatro fa tsy za irery ihany aza no bandy miaraka aminy. Ss, tsy maninona e. Zay koa no tsy mampiraika aminy. Mitovy toe-tsaina ihany izay. Tsy tia voafatotra sy maty ankazo tokana zany ko. Saingy tsy raharahako rangahy zany e. Hum. Aleo rangahy ndeha hiomana amin'izay fa sasany andro eo zay rindra. Tena mahatsiravina koa izany mbola telefaonina indray. Fa iza ihany ary? Hum. Aleo aloha jerena ndraika. Allô? Oadray, hay ve rindra ihany e? Manaona akia chérie a? Ah, tsy hoe taitaitra fa eny e. Taitra ihany aho fa inona ny antony iantsoanao ahy? Eny e, nga tsy afaka indray? Ay, gaga aho mantsy. Ka za efa miomana atoko. Ianao no avy haka aty sa... Eny ary e, tsy maninona e. Eo fa andrasako. Zay zany e. Eny akia chérie a. Eh, ataoko fa hilaza inona koa. Hum, zay ialahy zany vao tena hiomana ka. I Rindra zany no avy eo fa mbola any amin'ny mpanao volo hono izy. Aleo aloha rangahy hanaratra volombava kely fotsiny aloha. Dia manasa tarehy sy miborosy nify, mihogo volo. Zay e. Inona indray no akanjo anaovana? Andraso e. Ty lobaka maitsomaitso ty no tia indrindra ka. Hum. Dia pataloha mainty. Asiana an'ity veste beige ity. Hum. Zao kosa ve lesy ny paozin'i lahy ry setraka, aiza ny vehivavy no tsy ho tara daholo e? Hatramin'ireo sipa kely mbola mianatra ka hatramin'ireo efa manambady sy efa zokinjokiny aza. Tsy mahatari-damba mihitsy raha vao hitsiky kely fotsiny. Eh, se. Aleo aloha rangahy ampidirina ny basin'ny kiraro fa tsy. Izany ve no vitanao ry Setra e? Izany no toetranao? Tena tsy nampoiziko. Lehilahy tsy vanona ianao. Tsy matahotra an'Andriamanitra. Nararaotinao ny fahatsorako sy ny fahatanorako. Hainao mihitsy ny nanao lango malefaka sy nanome fanantenana ahy. Izy ity ka fanantenana poakaty. Teny fitaka avokoa. Fa hainao ny nalilika ahy. Tsy mba moramora akory fa tena tsipaka eny am-bava fo. Rehefa avy mipotehinao no avoko rehetra. Za koa no adala e. Natoky izay lehilahy toa anao. Nentin'ny hamavanan-dohako. Tratran'ny fandrika ankehitriny. Mitondra kitra tsy fidiny. Tsy hoesoriko nefa ny zanako. Hotazomiko hatramin'ny farany. Silaky ny aiko io, tsy manan-tsiny. Aleo izaho no hibaby ny vokatry ny hadalako. Ho ajanoko ny fianarako. Fa ianao kosa ry le lehilahy menarana mpamitaka sy feno hitrakitraka. Tsy maintsy hibaby avo telo heny ianao. Teniko izany. Andraso aho hieritreritra. Ah, ah. Shh. Telefaonina fanefany indray ve? Ah. Tsy telefaonina intsony kosa angamba izany fa sonnerie am-baravarana ka. Dia rindra sahady ve izany? Vetivety kosa izany ko. Andraso aloha rangahy vohaina. Manahoana ianao ramose? Iza angaha no tadiavinao e? Randriatsifirana Setrarivo. Eny tompoko. Izy indrindra ity manoloana anao ity. Mitady ahy angaha ianao? Eny ramose, azafady indrindra. Mandrosoa ary ianao e. Eny tompoko. Iza koa ary ity tonga mitady amin'ny andro harivariva ity? Client vaovao ve sa... Hmm. Ohatran'ny hafahafa ihany nefa ny fihetsiny. Jereo ity izy tsy mitsiky fa manjombona be ny endriny. Ah, mipetrapetraha ary ianao eto e. Hum, aleo aho eto fa tsy maninona ka. Eto ihany aho. Eh, eny ary e. Ka azoko fantarina ve ny anaranao sy ny anton-dianao azafady? Hum. Tsy hilaza na inona na inona aminao ny anarako aho e. Ny anton-diako kosa dia ho fantatrao tsy ho ela. Ah, momba ny asa ve? Tsia. Momba ny fahasalamana angaha no azoko ilazana azy? Fahasalamana? Eny oa. Tsy azoko loatra ramose ny tianao ambara. Sao dia mba diso adiresy ary ianao fa za anie tsy dokotera e. Ery ambanimbany ery no misy dokotera mipetraka. Tsy diso adiresy aho ka. Andriamatoa Randriatsiferana Setrarivo no tadiaviko. Ary ity amiko ity mihitsy ara ny taratasy kely misy ny anaranao sy ny adiresy ary ny laharana telefaoninao ity. Aiza hoe? Carte de visite. Fa ahoana no nahatongavan'ity tany aminao nefa ianao, ianao nge ka olona tsy fantatro akory e! Sady olona mbola tsy hitako ihany koa. Za angamba no tsy fantatrao fa ny olona nomenao an'ity mahafantatra anao sy fantatrao tsara. Eh, raha tsy mahadiso ramose, iza? Andriamatoa Setrarivo a! Azafady a! Ka mba azonao omena zava-pisotro maherihery vaika ve aho aloha fa mino aho fa mitahiry ianao ato an-tranonao ato ka. Eh, eny e! Mitahiry tokoa aloha ao e! Miala tsiny za fa za no tokony hieritreritra handroso an'izany nefa ohatran'ny ianao indray ty. Eny e, tsy maninona fa aleo aloha jereko vetivety kely e! Tsisy tsiny akory ka! Za mihitsy no mila an'izany tsinona ko. Eh, ka ty ary e. Ah. Mhm. Misaotra anao. Eh, tena hafahafa ty vahiny ty ka. Hentitra be ny fiteniny sy ny fihetsiny. Izy anefa ohatran'ny tsy mahajery ahy akory. Tsy mahadinika ela fa miondrikondrika. Inona ary no itadiavany ahy? Hum, ka hono a, Mhm. mba azonao lazaina amin'izay ve ny tena anton-dianao e? Iza no olona fantatro tsara ameko an'iny carte de visite tany aminao iny? Iarseno. Midika zavatra aminao ve izany anarana izany? Iarseno. Eny e. Andraso e. I Seheno ve no tianao ho lazaina e? Eny oa, Rasoamanantena ary Seheno fantatrao tsara. Ka i Seheno mantsy no fahalalako azy. Ka tao anaty poketra no nahitako an'ity taratasy ity. Hum. Na izany aza anefa, efa fantatrao hatramin'ny ela ianao sy ny momba anareo anie, efa fantatro izany. Momba anay? Sahanao ve ny mandà fa tsy niaraka ianareo sy Heno ary efa nandritry ny dimy volana izay Andriamatoa Setra? Tsy mandà an'izany aho fa efa tsy miaraka intsony izay izao raha izay no tianao ho fantatra ka. Efa fantatro koa izany e! Satria efa notsopahanao tamin'ny am-bava foana izy ary efa voasolonao hafa indray an! O ramose a! Fa iza moa ianao ity ary inona no idiranao amin'ny fiainako e? Raha ny anarako no tianao ho fantatra dia antsoy fotsiny hoe Ranary aho e! Izay ihany. Monsieur Ranary a! Tsy nitsipaka an'i Seheno velively tamin'ny ambavafony aho fa fisarahana toy ny fisarahan'olon-droa tsy mifanaraka rehetra no nataoko azy sy ny ary io ne teny erananay izany e! Aoka ianao tsy hilaza zavatra lainga eto anatrehako Andriamatoa Setra a! Mba tsy hahasarotra kely ny resaka ifanaovantsika eto. Ity am-pelatanako ity ny taratasy, taratasy milaza fisarahana fa feno teny mahery sy tsisy fangorahana milaza mihitsy nataonao. Tsy mety intsony ny tohizan'ny fiarahanareo fa aleo hifarana hatreo. Aza mitady ahy intsony fa tsy te hifanatri-tava aminao aho sy ny sisa. Tena irany izany aminao? Tsy fanapahan-kevitrao samirery? Izany no ataonao rehefa vita izay nilanao azy a! Ho an'olona tena tia, mandratra izany teny izany e! O ramose Ranary a! Moramora kely aloha ny fiteninao sy ny fihetsikao fa ato an-tranoko ianao voalohany indrindra. Ary faharoa manarak'izay, tsy hitako mihitsy izay tokony hidiranao amin'ny fiarahanay sy ny tantaram-pitiavanay sy heno. Vie privée-ko anie zany ramose e! Ka natao aza hoe anadahiny ianao na rainy niteraka azy, olon-dehibe ampy taona anie se eny fa tsy zazakely akory ka ho azonao arovana sy raràna e! Na alehanao aty ohatran'izao ny olona miaraka aminy. Hum. Misy idirako tokoa Andriamatoa Setra. Ary na tsy niditra aza aho hatramin'izay, niniana ngina fotsiny. Satria amin'izao dia fantaro tsara fa efa lohalika ny rambary, ary aoka ho fantatrao fa tsy rainy na anadahiny araka ny filazanao azy aho akory. Hay, fa inona ary ianao no sahy mihantsy ady aty an-tokantranoko ohatran'izao e? Za no vadin'i Seheno. Ah? Ahoana tsara hoy Monsieur Ranary? Andriamatoa Setra, za hoa no vadin'i Seheno. Tsy nampoizinao an, tsy nampoizinao an. Tena tsy nampoiziko mihitsy satria izy anie ka nilaza tamiko fa tsy manambady ary izy koa no tsy nanao peratra e. Hum, hum. Io ny acte de mariage-nay. Ao e. Azonao jerena fa tsy mahagaga ahy raha mihevitra ahy ho toy ny rainy aloha ianao e. Satria zandriko 16 taona sy heno. 19 taona izy no nanambady ahy ary za 35 taona. Ary efa nampoiziko ihany koa fa nanafina taminao izy hoe manambady. Fa tsy hampiova na inona na inona amin'ny resaka ho ataoko anao sy ny aton-diako eto anefa izany e. Izay ihany. Ka inona ary ny resaka tianao atao amiko fa mbola misy fotoana vonjeko koa anie manko e. Hitanao izao fa efa vonona ny handeha. Andriamatoa Setra, malahelo aloha aho milaza aminao fa voatery hanafoana izany fotoana izany ianao satria zava-dehibe no andrasantsika eto anio. Fa zavatra inona e? Izaho kosa dia milaza aminao Monsieur Ranary fa tsy afaka hanafoana izany diako izany fa ho eto aloha ny resaka ao e. Andriamatoa Setra, avy any amin'ny hopitaly aho izao tonga eto aminao izao raha fantatrao tsara. Avy any amin'ny hopitaly? Eny hoa! Avy nanatitra an'i Seheno fa torana tsy nahatsiaro tena izy sy efa eo am-bavahoanan'ny fahafatesana e. I Seheno ve? Fa naninona izy e? Anontanianao ve? Tsy vao vinaninao akory? Namono tena izy. Namono tena? Andriamatoa Setra, namono tena Seheno noho ny nataonao. Nihinana fanafody be izy dia be dia be mihitsy ny fanafody nohaniny dia izay. Andriakiaky o! Ka sahabo tamin'ny 5:30 teo raha tonga avy any am-piasana no nahita azy nivalapatra teo amin'ny tany. Mangana be sy efa tsy mahatsiaro tena intsony izy. Ary boatina fanafody efa foana no teo akaikiny. Misy pile daholo ao anatin'io. Dia vera iray mbola nisy rano kely sy ity taratasy kely anankiray ity izay mivaky toy izao ka inoanao tsara. Setra, nataoko ihany ny hanadino nefa tsy mety. Koa aleoko maty toy izay hisaraka aminao izany. Latsa-paka loatra mantsy ny fitiavako anao ka tsy ho tantiko ny hieritreritra izany. Aza manome tsiny ahy, veloma mandrakizay hoy Zeny diso fanantenana. Teo dia nikoropaka aho niantso taxi nitondra azy tany amin'ny hopitaly. Efa ambany dia ambany ny ainy amin'izany. Dia, dia ahoana Ramose Ranary? Dia ahoana? Tonga aloha dia nentiko tao amin'ny service d'urgence izy e. Dokotera maro no nitangorona nandray azy an-tanana tamin'izany. Nodiovina ny vavoniny, nasiana sérum izy, sy ny sisa e! Dia hono hoa, efa mahatsiaro tena ve izany izy izao e? Tsia, tsia. Kely dia kely ny fanantenan'ireo dokotera mpitsabo, azonao izany? Ary efa notsorin'izy ireo tamiko izany. Ao amin'ny réanimation izy no niala tany aho izao. Hum, ka tsy azoko hoe inona moa izany no ataonao aty e? Fa tsy tokony nijanona teo anilany ianao. Andriamatoa Setra, ny hampilaza aminao izany rehetra izany no hahatongavako eto. Ka tsy handeha tsika ho any raha izany hijery azy? Tsia, tsy mila mandeha any isika fa miandry vaovao eto. Azonao? Tsy misy azontsika sy ianao atao any. Efa eo am-pelatanan'ireo dokotera izy. Nasaiko niantso ahy tamin'ity numéro ity ry zareo raha raha vao misy vaovao. Ka na avotra soamatsara ny ain'i Seheno, mahatsiaro tena sy tafita izy, na tsy avotra intsony izy fa mijanona ao anatin'ny tsy fahatsiarovan-tena sy indaosin'ny fahafatesana. Adiny 2 mahery eo eo ny fe-potoana nolazain'ny dokotera ahy hiadiany amin'izany dia ho hita eo izay hitranga e. Ka hiandry eto fotsiny ve tsika e? Tsy aleo aza manantona eny akaikikaiky eny e? Tsy hoy aho aminao a! Izay teneniko no tsy maintsy arahanao izao Andriamatoa Asetra fa tsy izay tianao intsony a! Miady amin'ny fahafatesana noho ny nataonao sy heno. Velona soamatsara moa izy dia arahaba soa arahaba tsara. Miaraka eny isika sy ianao. Any isika miresaka. Maty kosa izy. Dia miala tsiny aminao aho fa tsy maintsy maty manaraka azy koa ianao. Aina solon'ny aina Andriamatoa Setra. Izay no anton-diako eto ka samia isika mivavaka. Andriamatoa Setra mangina kely ianao azafady. Dia mampiomehy anao ve izany toe-javatra izany? Ary izay no maha tsy valahara anao izay. Ka tsy ny toe-javatra anie no mampiomehy ahy fa ny teninao e. Satria nahoana ka? Mihevitra ianao fa tsy ho vitako izany a? Tsy hahavita ny hamono anao aho a? Hein! Tsy hiteniteny foana na handrahona anao fotsiny ange no atongavako eto fa efa vonona ny hanatanteraka izany raha sanatria ka tena maty ny vadiko e! Hein! Fa raha hamono olona an-kitsirano izao no hahatongavanao eto amiko dia miala tsiny aminao fa voatery hiantso manam-pahefana. Azafady a! Esory lavitry ny telefaonina ny tananao Andriamatoa Setra a! Ary tadidio fa basy ity an-tanako ity ary efa voafahana sy voaomana ny amin'izany. Ataovy rangahy izay ataonao fa tsy maintsy hiantso polisy aho. Aleo ny lalàna no hitsara sy hanameloka ahy raha maty sy heno ka mitory ianao. Hein! Tadidio fa bala fito no ato anatin'ity poleta ity Andriamatoa Setra a! Bala iray izay no lasa. Mbola misy enina izany ato. Hein! Ka tsy ny tanan'akanjonao intsony ny nikotifirina amin'ity amin'ny manaraka fa ny fonao na ny lohanao. Ka tandremo ny fihetsika sao mba velona ihany sy heno ka ho fatifaty foana eo ianao a! Hein? Eh, dia mihevitra ianao fa tsisy handre iny poa-basy teo iny e? Tsisy handre satria kotso-baratra ny andro fa avy be nge ny orana Andriamatoa Setra e! Tena olona adala marary saina ianao Andriamatoa Ranary e! Angamba, angamba. Fa tiako ny vadiko ka tsy avelako ho afa-maina izay olona nanao ny hahafaty azy. Dia ianao izany. Ianao sy ny hetaketrakao. Heverinao moa fa tsy fantatro ny tantaranao Andriamatoa Setra? Olona tia milalao fitiavana ianao, tia mifindrafindra toy ny lolo, mitsetitra ny mamy atsy dia mifindra aroa indray, leo eto dia manova ato, ary tsy mifidy. Be dia be rehefa voafitakao sy nampitondrainao faisana. Hein? Ka raha nilaza tamiko anie sy eny fa manambady tsy niaraka taminy aho e! Ny vadinao no nandainga tamiko. Dia izaho hilaza ve ianao raha niteny izany izy hoe efa manambady dia ho navelanao e? Tsy izy irery anie ny vehivavy efa manambady niarahanao sy nilalaovinao e! Sa he, tianao ny hitanisako ny anarana vitsivitsy eto? Tsisy idiranao rangahy ze fiainako hafa any a! Raha nanaja tena sy nanaja ny tokantrano ny vadinao tsy nanaiky niaraka tamiko, tsy hitolona azy akory aho. Izany ny vavanao rehefa hitanao fa raiki-pitia taminao izy a! Satria resin'ny angolangolanao sy ny resaka mampandry adrisa. Hum! Aza ataonao izay mampatezitra ahy Andriamatoa Setra a! Ka ny mahagaga anie dia izao e! Efa ela no nahalalanao fa miaraka izay ka inona ny antony tsy nitenenanao azy sy nanakananao azy na hoe ny hoe mba tsy hiaraka amiko intsony? Hum! Satria tamin'ny voalohany dia nihevitra aho fa tena tia azy koa ianao sy vonona hampakatra azy ho vadinao marina. Tsy azoko ny tianao holazaina Andriamatoa Ranary a! Tsy azonao? Nony nataoko anefa ny fanadihadiana tato aoriana, rehefa hitako fa niha-niofo sy heno, niha-nalahelo sy kivikivy dia zay vao fantatro fa hay ity anao ity tena lehilahy tsy vanon-toetra, tsy andalovana sy tia mandravarava fiainan'olona fotsiny. Nanararaotra ny fahalemen'ireo mpitovo. Dia nanararaotra ny olana nisy tamin'ny tokantranon'ireo efa manambady ka tsy nahatohitra fakam-panahy, mba hanarananao ny filanao fotsiny sy ny fitiavan-tenanao. Ka izy ireo raha nivetsovetso ny fitiavany maharitra sy nanantena izany dia ianao kosa efa nieritreritra izay hasolo azy indray sy ny lisitra manaraka e! Ka asa na efa lisitra fahafiry no nisy an'i Seheno? Firy no efa teo aloha ary firy koa no efa tato aoriana? An? Aza mba mifampitsaratsara kely tsika Andriamatoa Ranary a! Samy lehilahy anie tsika sy ianao e! Samy lehilahy isika fa tsy mitovy toe-tsaina velively Andriamatoa Setra a! Tsy lehilahy janga sy tia milalao fitiavana toa anao ny aty. Ny filàna rehetra azo fehezina ary tafahoatra loatra ny anao. Ny handravarava mihitsy ny anao no tena tanjona fa tsy ny hitoetra maharitra na hanoro tokantrano akory hein! Za kosa aloha tsy nieritreritra ny hanambady an'i Seny mihitsy e! Eo indrindra no tsy hamelako anao Andriamatoa Setra. Ka izy koa moa izany efa manambady rahateo e! Ataoko ahoana no haka vadin'olona handravany ny tokantranony? Hum! Izao ianao vao mahalala fa efa manambady izy? Eny oa! Talohan'izay ianao mbola tsy nahalala izany? Tsy fantatro mihitsy Andriamatoa Ranary a! Tadidio Andriamatoa Setra fa tsy ny fiarahanareo no mampatezitra ahy. Renao tsara izany? Tsy ny fiarahanareo no mahatezitra ahy fa ny famitahanao azy ka nahatonga azy hamono tena. Hay! Ka ianao ve izany vonona ny hisaraka amin'ny vadinao sy hamela azy hanambady ahy raha nataoko izany? Hum! Hay! Raha mendrika izany ianao ka izay no sambatra azy dia vonona ary ingahy Setra. Tena lehilahy hafahafa mihitsy ity ianao ity Andriamatoa Ranarika. Hum! Ataoko hoe misy zavatra tsy mihodina kely angamba ny ao anatin'ny atidohanao ao. Mety ho tezitra ianao. Hum, miala tsiny aho. Foto-pisainako izany Andriamatoa Setra ary tsy azon'iza n'iza anakianana ahy izany. Tandremo an! Aza raisinao ny telefaonina an! Raha any hopitaly izay dia izaho no mandray azy. Izaho ihany koa no tsy maintsy mihaino ny valin-teny voalohany. Mihemora ianao azafady Andriamatoa Setra. Allô? Ie, io izy ka. Andraso fa omeko anao izy e. Izany madonjelina izany no mitady anao. Asa na lalana fahafiry taorianan'ny seheno izany na fahafiry. Akombony ny vavanao Andriamatoa Ranary dia omeo ahy ny telefaonina. Allô? Ay Ringa? Eny e, tsy afaka haka aty indray ianao fa avy be ny orana ko. Ie, tena avy be mihitsy e. Ka. Ka ilazao izy fa tsy afaka ny handeha indray ianao fa nisy client niantso anao maika be ka tsy maintsy makany ianao izao. Ein, ka angaha tsy loza e. Nisy client tena tsy azoko ialana niantso ahy teo. Ie, dia tsy maintsy makany aho. Ah, izao hariva izao ihany ka. Aleo rahampitso e. Hum, aza malahelo fa mbola be no sisa hoa. Rahampitso. Zay fa manome toky anao aho hoa. Zay an, ein, bye de bisous. Zany azoko. Mora aminao mihitsy ny manome toky olona kamorana an, ary hainao mihitsy ny mandroboka olona. Za anie tsy nanontany hevitra ao Andriamatoa Ranary e. Hein, marina izany ko. Hum, dia tsy mahazo mihetsika eto koa ny ahy za mandeha misotro rano. Tsy mahazo an! Raha any an-dakozia ianao ny handeha hisotro rano, tsy dia haka risque be hanaraka anao any aho an! Azafady. Dia ahoana izany fa mangetaheta be ahy e! Ka izao no izy ry Andriamatoa Sitra. Miheno anao aho. Ireo zava-pisotro be dia be ireo atao eo akaikinao io misy frizidera dia ao ianao maka. Ary aza mieritreritry ny hitoraka amin'ny tavoahangy fa eny am-panidinana iny dia efa miparitaka voatifitra. Tadidio fa tireur d'elite ny toerana nisy ahy, fony izaho nanao miaramila eh! Ary tadidinao ihany koa fa sergent sefo aho tamin'izany, mpitarika tropy hanafika fahavalo. Voaray sefo. Andriamatoa Ranary e. Mhm. Aleo angamba ny hanao carte sur table mihitsy tsika. Hmm. Eh, tsy afeniko anao aloha fa nanenenako ny zavatra nataoko ny vadinao ary miaiky aho fa diso. Hmm. Andriamatoa Setra, tahotry ny fahafatesana ve no antony itenenanao an'izany? Eh, tsia, tena amin'ny foko mihitsy izany. Malahelo anefa aho milaza aminao fa diso aoriana loatra ny fanenenana nataonao. Ny fanapahan-kevitra efa tapaka ary tsy miova. Ka tsy azo ifonana mihitsy izany Tsy ianao iny. azo ifonana aho raha maty se heno e! Hum. Tsy ahy irery ne ny fahadisoana Andriamatoa Ranary fa azy ihany koa ne. Angamba. Fa izy tena tia. Hum. Hum. Misy zavatra tena tsy mazava amiko mihitsy ka. Ny inona izay azafady? Milaza ianao fa tia an'i Seheno vadinao nefa vonona ny hisaraka aminy. Andriamatoa Setra, miala tsiny aminao aho. Marina angamba izany, satria amiko Andriamatoa Setra ny tena fitiavana dia manao izay hahasambatra ny olon-tiany. Raha azoko tsara, angaha tsy nanao izay nahasambatra azy ianao? Nanao tokoa aho. Ary rehefa afa-nenina dia hitako sy tsapako fa tsy eo anilako no tena ahitany fahasambarana. Ka tsy tantiko ny mieritreritra izany satria tiako loatra izy. Hum, hafahafa fitia vady kosa ianao izany Andriamatoa Ranary a! Tsy mbola nahita ohatran'izany indray aloha e. Fa amiko dia izay no tena fitiavana Andriamatoa Setro ô! Mikatsaka izay hahasambatra azy fa tsy ny famatoranao azy hitoetra aminao eo foana na efa hitanao fa tsy vokatry ny fony aza izany. Hay mba hiteny an'izany ihany ianao. Ka nahoana no tediavinao hafatotra amin'i Seheno e? Nahoana i Seheno no mitady hamatotra nefa raha tena tia an? Satria angamba ianao nampiseho fitiavana be azy koa tamin'ny voalohany. Namitaka azy ka jamba izy. Nanome tompom-pitiavana be dia be mba hahazoana izay nilainao, dia roboka izy. Mazava be ny ao anaty taratasiny Andriamatoa Setra. Hoy Seny diso fanantenana. Matoa izy diso fanantenana dia nisy fihetsika na teny nampanantenanao azy tao. Voafitaka Seheno, ary voafitakao rehefa latsa-paka ny fitiavany. Tsy mahataho-tody ianao Andriamatoa Setra, ary mendrika ny ho faty. Hay! Fa tsisy hanaiky hiandry ho vonoina fotsiny eto izany eto rangahy ty a! Iny tatazony ianao! Iny koa! Ah! Mikasa ny hamely hatampoka sy hampitaka angamba ianao? Close combat ve no tadiavinao e? Mbola kilalaoko taloha koa izany. Ka iny koa mba andramo kely aza. Eh, eh, kay! Iny koa fanampiny e, iny. Ah, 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 marary. Ampy anao ve izay? Ary mitsangàna moramora amin'izay Andriamatoa Setra. Olona tsy vanona ianao Andriamatoa Ranary e. Tsy te handratra anao aho Andriamatoa Setra. Saingy ianao no nanafika ahy voalohany ka voatery namaly aho. Tsy hifanandrana na handratra anao no alehako eto an. Azonao diovina sy tsaboina ny ferinao. Toa mahita armoire kely misy fanafody aho io amin'ny ilany io. Dia ataovy. Ny hopitaly angamba izany. Allô? Eh, eny dokotera, izy ihany ity ka. Na, nanao ahoana ny vadiko? Mbola ao amin'ny oxygène? Mbola tsisy fiovana izany? Eny ary e. Ie, adiny iray sisa. Eny dokotera, misaotra anao. Mbola tsisy fiovany ny toe-pahasalaman'i Seheno araka ny renao teo. Mbola sous oxygène izy izao. Ka ora iray sisa dia ho fantatsika na ho tafavoaka izy na tsia. Misy tantara fohy tiako ho fintinina aminao Andriamatoa Setra an. Mino anao e. 7 taona lasa izay, raha nirava avy niasa aho dia nandalo teo amin'ny zaridaina anankiray. Miheno tsara ianao an. Mino anao aho fa mbola marary be anie ilay zavatra nataonao teo e. Eny e, ny anao moa hadalana izany ko. Ary nahita tovovavy iray nitomany fatratra sy voton'alahelo be aho teo. Nipetraka teo ambony dabilio izy. I Seheno io tovovavy io. Tsy naharitra aho fa nanatona azy, dia nipetraka teo anilany sy nanontany azy ny zavatra nahazo azy. Kamboty reny Seheno, maditsaray. Nipetraka tamin-drenikely izy. Ary io renikely io izay mankahala azy fatratra. Ka tsy tian'io renikely io mihitsy izy na dia inona na inona zavatra mitranga ao an-tokantranony. Dia nivenjivenjy nipetraka tamin'ireo namany sendra mba niantra azy izy fa tsy manan-kavana eto Antananarivo Seheno. Nisy olana koa anefa ny fipetrahany tamin'ireo namany ireo ka voatery niala indray izy. Very hevitra sy tsy nahita toerana hatoriana izy dia izy izay hitako izay. Vao vinaninao amin'izany angamba ny toehan'ny tantara Andriamatoa Setra. Dia nentinao tany an-trano izy dia nalaina ho vady. Fa ahoana Andriamatoa Ranary? Angaha moa ianao tsy mbola nanambady tamin'izany? Vao maty vady efa-taona aho tamin'izany e. Raha vao vita enim-bolana fotsiny ny raharahanay sy io vadiko io dia maty voan'ny lozam-pifamoivoizana izy. Tsy tonga dia nanambady an'i Seheno aho, mbola nasaiko nanohy ny fianarany aloha izy. Dia ianao izany no niantoka azy tamin'ny fianarany e? Izaho no niantoka azy tamin'ny rehetra rehetra, tao aoriana sy dia tamin'izany dia nitsiry tsikelikely tao am-poko ny fitiavana azy. Izy koa moa nampiseho fitiavana be ahy ihany koa. Dia nivady nareo? Mbola nanontany sy namotopototra azy tsara aho aloha Andriamatoa Setra. Nanome fotoana ela izy mba hieritreretany. Ela be taty aoriana vao tsapako sy fantatro fa tsy fitiavan'olon-tiana no itiavany ahy fa fitiavan'olona mpiaro sy mpiahy ka nanankinany be ny fony fotsiny, toy ny fitiavan-dray na zoky izay andry sy fototra iankinany e! Tsy mety anefa raha fanambadiana no aorina eo ambonin'ny fitiavana toy izany. Tsy ampy izany, ary tsapako tao aminy tamin'ny fifandraisany tsy dia tonga lafatra loatra sy toa nihanangatsiaka ny tsy fetezany. Izay no nahatonga ahy hieritreritra ny hitso-drano azy, mba hahasambatra azy, fa ny fahasambarany no katsahako Andriamatoa Setra. Tsy noho ny fitiavako azy safononoka ihany fa efa noraisiko adidy ny hanao izay fara heriko mba hahazoan'ity zazavavy ity izay nisedra fijaliana be dia be teo amin'ny fahatanorany ity ny anjara masoandrony. Azafady, tsy mbola niteraka izany nareo? Ka efa nitoe-jaza izy fa afaka e! 2 taona lasa izay dia najanoko kely mihitsy aloha hijerena ny fahasalamany sy noho izany anton-javatra rehetra izany e! Sarotra mantsy raha efa misy zaza nefa zahay tsy afaka hifamatotra mandrakizay akory. Sambatra ianao niantefan'ny fitiavany Andriamatoa Setra. Fitiavana be izay namoizany ny ainy mihitsy aza, nefa tsy noraharahianao sy nasianao vidiny akory izany. Raha fantatrao moa, impiry aho moa no nivavaka sy nitalaho an-dranomaso tamin'Andriamanitra mba ho tiany toy ny fitiavany anao izao? Saingy tsy azo terena ny fihetseham-po ary tsy anjaranay ny hivady e. Ka raha hiteny aminao aho hoe vonona ny hanambady azy ary aho dia ahoana? Izay teninao izay mihitsy no andrasako. Raha tafita ka velona soamatsara izy. Vonona aho ny hitsodrano anareo Andriamatoa Setra. Ary raha. Raha sanatria ka tsy tafita kosa izy dia tsy miova ny fanapahan-kevitro ny aminao. Allô? Iza izao? Monsieur Rafarison an? Andriamatoa Setrarivo no tadiavinao? Ie, io izy io ka. Andraso fa omeko anao izy e. Mpiara-miasa aminao angamba no mitady anao Andriamatoa Setra. Allô? Ah, manao ahoana ianao Andriamatoa Rafalisoa a? Salama tsara ihany ka. Ehe, inona ny vaovao? Rahoviana izany? Raha afaka ampitso? Eh, mbola tsy fantatra aloha e. Mbola eh, sa hirakirana kely aho zoko. Aoka aloha hita eo ihany e. Miantso anao ihany aho. Eny tompoko ô. Zay ary fa veloma. Andriamatoa Ranary a! Tonga dia tifiro ho faty aho fa tsy tantiko izao fiandrasana izao e! Nahoana ianao no misalasala noho injay aho manolo-tena no faty araka ny fanirianao? Satria mbola tsy tonga ny fotoana Andriamatoa Setra ô! Mbola tsy fantatra na ho velona i Seheno na tsia. Ka raha velona izy dia maninona e? Raha velona izy ka maty ianao dia hitondra fahoriana sy alahelo ihany izy fa tsy ho tantiko izany. Izany ve tsy fitiavan-tena ny anao Andriamatoa Ranary a? Vonoy aho dia vita e! Mendriky ny ho faty aho na velona i Seheno na tsia. Tsy izay tianao no atao eto Andriamatoa Setra a! Tsy sitraky ny foko sy ny ny tsy fanapahan-kevitro ny hamono anao alohan'ny fotoana. Tena adala marary saina ianao ary tena zay vao fantatro. Za kosa tsy hanakitaitaina foana eto hiandry olona fahafatesana fa aleo aho hamono tena rehefa tsy tapa-kevitry ny hamono ahy ianao. Mandidy anao aho tsy hanao fihetsika mahery Andriamatoa Setra, miala tsiny a. Tifiro e! Zay mihitsy anie no andrasako aminao, tifiro. Mihamoana ianao Andriamatoa Setra, mihamoana ianao azafady a. Ohatray, fa izy io? Toa i Rindra. Rindra, fa maninona aty ianao? Maninona ianao izany e, a? Hitanao tsara fa tohana tsy mahatsiaro tena io olona io a. Mba atao moramora izy aloha akeo ambony seza Andriamatoa Setra a. Rindra, Rindra, fa inona no nalehanao aty e, a? Tsy natoky ny teninao aho ry Setra dia tonga aho nijery ny tena marina. Efa ela aho tao ambadiky ny varavarana tao. Aa, efa ela hoe? Eny e, ary henoko daholo ny resaka rehetra. Efa ela ve ianao no tao Rindra dia tsy mba nahalala nilaza tamin'ny polisy akory nefa fantatrao tsara izany io olona io fa tonga hamono ahy. Tsy, tsy nieritreritra an'izany aho e. Te, te hiheno resaka hatramin'ny farany aho. Mba hahalalako ny tena marina e. Diso fanantenana ry Setra. Diso fanantenana amin'ny toetranao aho Rindra, e. inona koa no ity lazainao e? Tsy mahamenatra anao koa izany ny anak'i Pily ahy atsy ho atsy. Fantatrao tsara anefa ny tantarako ry Setra. Tsy nafeniko anao ny olana rehetra nisy teo amin'ny fiainako. Ka tsy efa nanaiky sy vonona ny anarina ny fiainanao ve nefa? Setra, aza mihatsara velatsihy ianao e. Nanaiky teo amin'ny molotrao fotsiny ianao fa hanambady ahy. Vao eo anefa ianao no niteny tamin'i Andriamatoa Ranary fa vonona ny hanambady an'i Saheny koa raha velona soamantsara izy. Ka iza marina no tena hovadianao e? An? Lazao eto hoe. Tonga dia tsory aminy fa fampanantenana poakaty daholo izany Andriamatoa Setra. Tsy azo itokisana ny teninao fa mpamitaka ianao. Mangina ianao Andriamatoa Ranary a! Ianao daholo no nahatonga an'izao. Ahoana tsara? Izao sa ny toetra ratsinao? Lanjalanjao kely ny vava avoakanao Andriamatoa Setra. Seheno aza izany olona tena tia anao, namono tena mihitsy noho ny aminao ry Setra, sady mbola tsy niteraka, mbola zandriko. Nilaza taminao fa mbola tsy nanambady koa, nefa sahanao no namitaka azy. Mainka va ze izaha, zaha efa nisara-bady ty, efa nitondra kitra manan-janaka ray ve? Ataonao inona? Tsy efa nieritreritra ny hanolo asady koa ary ve ianao io izao e? Rindra. Tsia ry Setra a! Aza mikasika ahy akory ianao fa maharikoriko ahy e! Mankahala anao sy ny toetranao mpamitaka ahy e! Taratasy feno hetraketraka toy izany no nomenao an'i Seheno, izany no nomen'ny vadiko ahy koa tamin'ny 3 taona lasa izay. Fony izy nandao anay mianaka nanaraka vehivavy hafa, dia nivoady ny tsy tia intsony aho. Kinanjo moa, olombelona ihany no tena e. Dia tojo anao sy resinao. Tsy nanam-po akory fa hay ho mafy toy ny nentiko tamin'ny mahefa vadiko koa no entiko aminao. Tsy nahalala fa za aty anie ka miala anakasy dia ambodekona e. Mampalahelo mihitsy ny fon'olona voaratraratra anao Andriamatoa Setra. Tsy mba natahotra izany hoe todi-pitia izany mihitsy ve ianao e? Mangina ianao Andriamatoa Ranary a! Tsy mila anao miteny intsony aho. Tsy afaka handidy vava an'iza n'iza ikombona ianao Andriamatoa Setra. Feno daholo izao ny kapoakan'olona. Azafady aloha fa handray telefaonina aho a. Mino aho fa avy any amin'ny hopitaly izay antso izay angamba. Fa, fa inona no dikan'izao? Iza ianao? Nirinasoa Nicole no anarako. Tovovavy niaraka tamin'i Setra 3 volana lasa izay. 3 volana? Vao nisaraka tamin'i Seheno izy izany dia niaraka taminao indray? Ary vao nisaraka taminao izy dia niaraka tamiko? Eny angamba. Mbola nianatra no nifankatia izahay ary mitoe-jaza 2 volana amin'izao fotoana izao. Mitoe-jaza hoe? Ie, zanak'i Setra io. Efa niezaka nanazava an'izany taminy aho e, saingy tsy nohenoiny. Niezaka niteny azy fa voatery hanajanona ny fianarako aho sy hanambady azy, nefa dia nomezany fotsiny e. Avy eo nolazainy fa mandainga aho, tsy matoky ahy izy sy ny sisa. Tsy mbola niaraka tamin'olon-kafa nefa talohany. Firy taona ianao izao? 19 taona. Dia nanomboka nanao fialan'ny Jiosy izy. Tamin'ny herinandro aho no niantso azy nanontany izay tena heviny. Dia nilaza izy fa tsy mila ahy intsony, tsy tia ahy intsony. Vita hatreo ny aminay sy ny sisa sy ny sisa e. Ary mbola naveriny izany androany raha niantso azy farany aho. Za izany mba hoe hiala nenina. Tsy vao ela akory izay fa vao tamin'ny dimy sasany hariva teo. Dia izay izany no nahatonga anao tapa-kevitra ny hamono azy? Ie. Satria fantatro fa tsy hiova amin'ny heviny intsony izy ary tsy ho azoko ahodina intsony ny lohany. Hamono azy mihitsy no anton-diako raha niala tany an-tranoko aho tamin'ny enina sy sasany hariva teo. Efa saika tonga dia hiditra tato an-trano aho no nandre olona niresaka taminy dia ianao izany Andriamatoa Ranary. Tsy nahavita aho fa nihaino ny resaka rehetra nifanaovanareo. Ianao izany efa tonga teo talohako? Ie, hitako tsara ny nahatongavanao. Hay ve? Nitsaitsaika avy any am-bavahady any, nanatona ny varavarambe. Dia niova toerana aho sao dia hoe tazanao. Hay ve? Dia nivadika moramora tatsy amin'ny varavarankely avaratra. Teo aho no nanohy nihaino sy niandry ny fifaran'ny tantara. Dia iny niditra iny. Efa fantatro fa tsy maintsy hamono azy ianao Andriamatoa Ranary raha maty ny vadinao ka ny ahy no saika ataoko tonga aloha. Ary raha sanatria tsy maty izy iny? Dia novonoiko ihany setra. Izay no efa masaka tao an-dohako na hovonoinao koa aza aho avy eo. Na izany aza anefa tsy fantatra marina izay tena eritreritr'i Setra e! Mino aho fa noho ny tahotra fotsiny no nanekeny teo anatrehan'i Andriamatoa Ranary fa hanambady an'i Seheno izy raha velona soamantsara Seheno fa tsy tena amin'ny fony akory izany e! Eny e! Izaho koa nefa tsy hanaiky ny hanambadiany an'iza n'iza mihitsy satria ny zanany ange no ato an-kiboko e! Ka azoko toriana amin'izany izy. Saingy ny resaka rehetra henoko teo dia manamafy ny fanapahan-kevitro hamongotra azy tsy ho isan'ny velona intsony. Dia, dia inona no ataonao izao? Inona no ataontsika? Mandehana nareo mandeha. An? Mandehana nareo sy Andriamatoa Ranary miala eto. Ary ianao? Za hijanona, hiantso ny polisy hiandry azy eto. Nicole, tsy, tsy aleo ve miala eto miaraka aminay e? Aa. Efa vonona ny hizaka an'izay vokany hatramin'ny farany ary ny eritreritra an'izao ataoko izao e. Ianao angamba no vonona ny hizaka fa tsy ilay zaza tsy manan-tsiny eo an-kibonao izay tsy noeritreretinao kely akory. Inona no tianao lazaina Andriamatoa Ranary? Tsotra fotsiny e. Mandehana nareo roa vavy miala eto. Fa. Ino a! Basy ity an-tanako ity ka voatery mandrahona anareo aho raha tsy mety mandeha ianareo a! Fa nahoana Andriamatoa Ranary a? Za ange no namono azy fa tsy ianao e! Ianao no te hisosoka ny anjara toerako. Seheno no niaraka taminy voalohany vao ianao. Maty Seheno noho ny nataony. Za no saika hamaly azy satria aina solon'ny aina. Andriamatoa Ranary a! Tsy te ho lava resaka aho fa mandeha ny fotoana e. Tsy maintsy efa nisy nandre ireny poa-basy teo ireny. Mandehana nareo fa hiantso polisy aho sao ho voarohirohy eo koa ianareo a! Alohan'ny handehananao dia apetraho iny basinao iny Mademoiselle Nicole azafady a! Tsy maintsy ho hamarinina ny bala sy ny basy nitifirana azy ary tsy maintsy misy dia tanako ny basy, azonao? Ty ary e! Misaotra anao Andriamatoa Ranonary a! Aa, tsy misy isaoranao ahy fa karakarao tsara ny zaza ao kibonao dia tsinjovy ny ho avy ny Mademoiselle Nicole. Heloky ny ray tsy heloky ny zaza. Tsy manan-tsiny io. Ndeha za tsisy dia maleova malasana daholo e! Eny ary e, veloma ianao Andriamatoa Ranary ô! Veloma Andriamatoa Ranary a! Veloma ary e! Allô? Ny biraon'ny paositry ny polisy ve izao e? Tongava ianareo aty amin'ny lohatrano 24 FM e. Misy olona maty ato. Eny tompoko. Maty novonoin'olona e. Izaho no namono azy tompoko, ny tenako mihitsy. Eny e, miandry anareo aho. Nifarana teo ary ilay tantara indray miseho nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Tantara nampitondrainy ny lohateny hoe Aina solon'ny aina. Ireo nanome aina ny tantara, Yolo sy Liva niaraka tamin'i Faly sy Rakoto. Bruno Rakotomalala no nandray feo, Anjary Liva no nanatontosa.